Salut salut anareo jiaby, mbola tsara e! Wassalamo alaikum warahmatullah. Maromaro raha koragnintsika eto niany, meme izy hoe spesialy, voatery tsy nety tsy niditry ny vatantenanay. Mafana dia mafana ny toe-draharaha, indrindra fa ny politiky eto Madagasikara, antsika mikoragna azy io. Hitantsika fa torty manonga vato zegny ireto fitondragna ty. Tapa-dalana aleha. N'inona niafarany la rage. Za boka tsy hagnano le vovo fa reo zao la rage amindreo. Fitondrantsika Madagascar eto reo zao voan'ny la rage. Fa ela zay mivolagna aminareo fitondragna ty basy fagnandevozanareo vahoaka. Mivoleza nareo fagnandevozagna anareo razagnan'olo, fandiandiavanareo razagnan'olo. Anareo anie napetraka an'ilay fanontaniana, mba tianareo moa zay haiko ty mipetraka Capitale eo koa nandehandeha razagna anareo? Mba tianareo moa nampidiranay rafady io palais de la reine nareo io? Mba tianareo moa ampiotenay rafady anareo? Tsendriky nataonay côtier anareo raha zegny, tsy hoe tsy ho vitanay vitanay. Fa zay tsy magnano jery lomorina, zay tsy magnano jery ny lambodia karaha nareo mpitondra reto, raha angatahany aminareo, zay fa tsy andefitry, basy raha nataonareo, nefa raha nataonareo, atsika koa ty mifohaza amizay hozy aminareo sanandra, ireo nihina raha tsy fihinana. Atsika tadiavindreo koa mpihinandreo raha tsy fihinandreo non tsy mamango am zoky be zegny mitsangana atsika vahoaka atsika kasa zatra hoeky ah zay mila leader ndre leader andreo to nividy li ino trophée cent millions d'euros mbola ino koa leader tadiavinareo leader andreo nivanga trophée cent mille d'euros. Ino koa raha tadiavinareo leader? Atsika misy leader presse ary. Midana mivangara agnaty leader presse mba fa haiko leader. Fa koa leader trophée novangaigna aty, reo anie mamono vahoaka. Fa impiry zahay mivolagna, ireo anie ni-provoquer adim-poko amy raha ataondreo io e. Fa zo ndraiky ho avy amindreo tsy ho ela. Ho avy aminareo tsy ho ela raha tadiavinareo ko adim-poko io fa ataova fo raha ataonareo. Hum. Reo vola oh ry sasany mi-créer adim-poko, malagasy ray ihany antsika, malagasy ray zay tanindrazagna anay tadiavinareo, malagasy ray tsika fasan-drazagna anay trongisinareo. Hum. Azovy amin'ny razambenareo ndraiky ny trongisinay t'Antananarivo tary. Azovy tamin'ny fasan-drazambenareo ndraiky namanianay na nataonay ratsy fatao t'Antananarivo tary. Fa magnino ny atao karaha zay? Fôtony zay tsy mivolagna. Fôtony zay moa sa zay maregniny. Donc zay gila? Non. Ndragnahary koa tsy entina mody labosy zay miady ary mitsangana fa raha tsy ataon'olo anareo aza atao olo basy eky zay ampy ny nataonareo fototra tampitaogno zay koa fa tsy vitanareo ohatr'izay eky mialà tsotra anie zegny. Fa crie de guerre de de province tadiavinareo io koa tohitohizanareo raha ataonareo io. Ho avy aminareo zay. Ho avy aminareo zay. Asesinay bengy miditra am rovanareo ry. Karaha ataonareo mampiditra raha tsy mety ampidirina agnaty tanànanay. Ampidirinay bengy ary. Azovy amizay voa. Hum. Anareo ne velogna tany tsisy abdala mena sofiny, entre parenthèse lambo, fa zahay velogno ndray tsisy abdala mena sofiny io zahay velogno, fa nareo tsy velogno koa tsisy zo. Ke azafady aminareo mpitondra, basy ny nataonareo. Nefa ny nataonareo. Ndrevo firenena européen, américain, asiatique, africain namagna jiaby fa kajo ndraiky anareo ô, kajo, hempaka, tôfoko, disaka. Fa la guerre tadiavinareo ndraiky ho avy. Ataovy fo raha ataonareo, ndao fo! Titeza faritany, robata faritany, poteha faritany, diadiava razagna anie ho avy aminareo ny tsy mety. Tsy ohatr'izay eky ny ambesagna. Ry vahoaka ny faritany, mitodika amintsika Diego za. Hum. Tsy haiko anareo na mpinandro atiny androngo sa nareo nampinandroko raha tsy fihina hum tsisy province na vozony province dimy hafa ta Madagasikara teto mandilitra province ny Diego atsika zao nino Poitie Petso Atsika karaha tsisy tsisy razagna miady tanànantsika zala. Adinantsika nefa ny antsika isaka botso marandraigny ao tineny marandraigny ao fanjava tsara mikoezy razagna or razagna antsika diadiavin'olo atsika mangigny fo ke nareo boko mivolagna fa razagna hitanareo razagna tsy hitanareo olo mandehandeha razagna antsika ke nareo angataka am razagna ia koa io tsisy razagna de hitanareo nareo tompony koa fa tsy hitsangana. Nahazo nino antsika e! Pourquoi hoy izy ny vazaha nareo mila leader? Za teto matetiky mampatsiaro tantara, zay ety mipetraka ta Diego to, la guerre korontana jiaby nandalo, zay tsy niambigny leader zegny. Miaraka maty any Palestine. Fotony tanànanay, taranaka anay, zafinay afaka mare, dininay afaka mare mandimby zay e, hainay hoe miaigna amy raha tsara. Fa nareo hiambigny leader, leader anjovy, dadilahinareo ampasagna agny hitsangana? Sa zamanareo, angovavinareo ampasagna agny hitsangana? Ndre reo fa diadiavin'olo, ampihoten'olo fady, azovy koa ambesinareo hitsangana. Ota fady mahavy anareo io, ota fady nataondreo nareo io, ke nareo tompony koa ty ambigny leader, ambesa leader io fa abdala mena sofigny andesindreo bakagny ampidinindreo amy tanindrazagna anareo io mbô hitsangana, ya fôtony nareo tsy mety misy jery folo tsy atamby taogno nareo baribariandreto olo reto. Hum ary leader. Dadilahinareo fa tsy eo, babanareo, mamanareo ankamaroany fa tsy eo. Amaray nareo andeha hangataka amin'ny razana, ah hijoro zafiko za, hijoro zanako za, aia koa ny tany hijoroanareo, tany jiaby fa voatafady. Andeha jangoany feky donc sanatria ny vava, pro tsy ataoko aminakahy. Zay tsy tragnon'i jery, wala zay tsy lapan'ny fagnahy, fa tsy karaha io nataon'olo nitarimy olobetsika taloha zalahy e! Atsika province-n'i Diego, atsika zao farany voalohany tokizan'olo, bôkô voalohany asasahen'olo, fa atsika tsy mety tototry. Province-n'i Diego atsika taloha miala tsiny amindreo namagna, havagna, rahalahy, anabavy baka atsimo. Baka Androy, baka Toliara, fa zay tra Diego tary farany olo nierigny anareo io, abako farany olo nasaky nivolagna anareo. Ah! Olon'i Toliara, Roana, Posy, Gardien, Apasy, nakaratsianareo. Oh sauvage, azafady avogna Toliara. Zay raha nisy taminay avaratra any boka ary mbola misy aminay avaratra any magnajery foagna karaha zegny. Amin'ny fotoagna zio mba mbaraza raha vitanareo zanaka ny avaratra mivolagna ke mahavita raha ataony zanaka ny Toliara. Mitsangàna eto Masake mamalia, mahazo mamaly zay tia hamaly. Mitsangàna eto mivolagna eto volaniko. Anareo mivolagna fa nareo ah zay baka avaratra, oh zay zanaka ny avaratra. Mahavita ny vitany ny ataony zanaka Toliara antsika mikoragna zao. Roa miaro tanindreo. Reo tsisy leader. Reo magnaboaka fa tanindreo ny lovendreo tamy razagnandreo ajaindreo ary tsy ambelandreo hidirany fahavalo ambilafy reo maty miaraka am Palestine fa io tsisy azonao kitihina Toliara ao. Ambaraza, aia tany nalafo am vazaha, aia tany nalafo ivelany a Toliara ao, Ambaraza boka, Isalo, Mikea, Masikoro. Non. Reo solidaire. Reo tsy mila leader. Reo solidaire. Ho an'izay antseniko tatsimo, za fa nahita zegny faritry ny Mikea zegny. Za fa nahita tanànan'ireo Masikoro zegny. Agnatin'ny Mikea io ambarako anareo. Karazan'ny baobab misy zao tsakarenao amin'izao tontolo izao tsisy tany ahitanao izy koa tsy eo. Baobab mititaiza anao an-tany misy baobab eran'izao tontolo izao fa tsy misy marisy mika any amin'ny faritra atsimo iny. Anao mandeha amin'ny faritry Isalony indray anao mivolana za ty ma Texas sa za Far West. Le paysage est impa indiscutable. Fa nareo Geoffreyville fa nidiran'olo Ambario be fa niota fady Ambilobe boka Ambilaha fa fa jangoaniny lambo Aia koa ça va lavanifo Poitry Andapa fa fa mihinan-kera Ndre anao mifoha maraindraigny Andapa an-kera tsy hitanao anao koa taratara Ampango tsy hitanao anao koa nefa ny taloha Andapa zegny manjary vary tsy mihinan-kera rô zao io ah! Ampango anao koa tara mifoha maraindraigny fa tsy hitanao parce que tsika tsisy jery atsika nagnasasa olo atsimo igny za rô zio lôsy lavitry plus que anareo maro amindreo io mikoragna aminay eto na aminakahy na amy Joakim magnambara raha misy agny ary zay magnamia reo solution ary solution amian'ireo ataondreo appliquer-ndreo fa reo tsy ary nangataka ah zay me leader zokibe ao zay me leader Joakim non zay magnambara reo ataovy karaha zay mitsangana mitsangana karaha zegny ataova raha karaha zegny reo mitsangana reo magnano ary eto isaorako rahalahy zandrilahy Théo Rakotovao Koa maromaro anareo côtier nagnano jery fagnahy karaha Théo Rakotovao, sako mivola aminareo fa ro maitso malama reo tsy masaky mandeha côtier. Maitso malama reo tsy masaky mandeha côtier fa nareo vava be nareo varatra. Wainlick Hervé Jabora vava. Anao mahita reo am Facebook ato, ah anao mivolagna reto donc le plus civilisé du monde nefa reo le plus con miala tsiny aminareo varatra e, za zanaka varotra le on est le plus con du monde, tsisy con karaha tsika ambony tany zanaka varatra, na anao zôvy na anao zôvy zay tia maly volaniko mamalia fa tsika tsisy jery. Raha manahirana antsika sujet ny Meiza io ma anabavinao sa io reninao sa io asidinao izy koa fa nono izy nono te merde la peau de fesse nany fa tanindrazana ny ota fady tanànanao diadiavin'olo zegny tsangana iadiva. Fa tsy am Facebook eo nareo mandeha magnano blablabla ma cherie, mon copain, anao mahita reo ndraiky CV location reo anao mivolagna oh ty zegny hoe anao mahita reo ndraiky tiako fisikinagna tsy haiko, atsika avaratra koa vraiment miala tsiny nanjary les plus con et connasse du monde volagniko miala tsiny e. Nefa ny antsika teo nagnasasa olo baka atsimo apasy oh zegny hoe avaly e! Asaivo mpitondra entagna anareo avaratra ary am posy, asaivo mpilanja ranonareo avaratra ary, asaivo mpilanja bidon jaune nareo avaratra ary. Ry rahalahy, ry zokilahy, le tsy tianareo nasasainareo io, reo mamelogno anareo regny. Aleondreo lavitra reo mahazo parata tsy karaha reo nitsakaraka euro tsy ho azonareo nefa nanareo boko zero. Ialako tsiny parce que ndraikindraiky mandreraka anareo. Anareo koa fa fa donto fa voasasahandreo io aza mitaregny baka ino koa mampitaregny anareo tanareo tamatave manginy tanareo fianarantsoa tsy arignesa feo foeky parce que fianarantsoa miaro tanindreo midira fianarantsoa baka anao mandeha magnaratsy mandrara anao mahito loha edy. Zao Toliara ny faux complètement koa conseil volagna namianay ndraiky Joachim olon'ny Toliara mikoragna aminay zay tegna hitanay fa nivantagna Toliara le volagna reo tsisy leader ndre eo Siteny ndre tsy eo Siteny reo tsy mijery parce que ndreo Siteny tsy tavandraigny aliko andrefa reo mitsangagna reo tompony ranobe mikea Agny am faritry Masikoro zegny, non, anao koa mandeha faritra atsimo, mandehana amindreo faritry zegny, ahitanao hoe manakaregna sud de Madagascar. Aleo tandresintsika volagna fagnazavagna andesin'ny rahalahy Théo Rakotovao. Ny vahoaka zany no tompon'ity tanàna ty fa tsy hoe olona anakiray olom-bitsy ndeha hanao hitady vola hanao business. Nisy fampiantsoana moa nandroany nantsoin'ny chef ny district ny Toliara J zahay niaraka amin'ny solontenam-panjakana civil ny miaramila moa zany ny gendarme tao ny solontenan'ireo fokonolona avy any ifotony any Benetsy, Ankilimaliny, Ranobe iny niakatra taty Toliara. Zay koa tao. Dia tao koa ny solontenan'i Base Toliara, maromaro vitsivitsy ireo tao. Ny nifanatrika moa izany ny resaka. Ny resaka isaky nataon-dry zareo tao hoe andefasana an'ilay fitrandrahana Base Toliara. Fa nanohitra ilay fokonolona. Nanohitra zahay solontena tao izany hoe tsy misy an'izay resaka izay izao a! Fa mbo ny mpanohitra an'io mbo eto. Ary nanohitra an'io hatramin'izay, hatramin'ny fitondrana tany taloha tany, hatramin'izao. Na mbola hisy fitondrana hafa koa ara io. Noho ny antony izay efa zavaina ombieny ombieny, noho ny fahasalaman'ny olona sy ny tontolo iainana sy ny fiveloman'ny olona izany amin'ny ankapobeny no antony anoheranay. Dia tao moa izany dia rehefa nalefa ny fanazavana, ny zavatra niresahanay tao dia hoe na ireo mpiasan'ny Base Toliara izay tonga tao ireo no niresahanay hoe mahafantatra an'io hoe tsy mety io. Satria fantatray daholo ny nahatonga an'ireo miasa tao ary fantatray daholo ny firehan-kevitr'ireo ireo. Tsisy namaly aloha na ny indray na ny anankiray ary ireo mpiasa tao ireo. Dia rava moa izany tsisy zavatra tapaka ny fivoriana tao amin'ny solontenam-panjakana tao satria. Ny Base Toliara hono tsy manana teknisianina, tsy ao ny teknisianina an-jareo afaka manazava ny tena hoe inona no mahamety an'io. Dia amin'ny manaraka hono ry zareo vao afaka ny mitondra ny solontena izay spécialiste izany hanazava an'io. Izay mbola tsy fantatra moa izay fotoana izay. Dia ny tapaka aloha hatreto mbola mandeha ny fanoherana, tsy misy fitrandrahana izany ao. Ao Ranobe. Zay zany le izy. Resahanay tao resaka hoe aza afeninareo ny vahoaka fa hoe olona 400 miasa ao. Tsisy niteny zareo satria fantatry zareo fa olona 400 miasa ao. Dia aza fitana reto olona ireo fa ireo olona ireo tsy hiasa ao. Satria ireo olona ireo olona tsy manam-pahalalana ny andeha hiasa ao. Tsisy zavatra azavain-dry zareo zany. Tsisy niteny ireo mpiasan'ny Base Toliara tao ireo. Fa hoe ndao hiresaka, ndao hiresaka, ndao moa alamina ny resaka, ndao ary hiresaka inona? Hiresaka ampandeha an'io? Hanimba zavatra, hanimba ny fiaraha-monina, hanimba ny tontolo iainana, hanimba ny fahasalamana. Izay zavatra izay izany no toerana atao dia niravona moa izany fa dia nitapaka tao dia tsy nisy zavatra tapaka tao amin'ny chef ny distrika fa ny zavatra tiana hiresahana ny fitondram-panjakana, ny olona aty Toliara tsy tia an'io base Toliara io na eto Toliara ville ary na ny olona any ambanivohitra. Fa ireo le manome resaka anao le hoe manao propagandy amin'ny télévision zay abonné amin'ireny télé ireny zareo manao propagandy hoe mividividy olona ampiresahana ireny de ohatrany hoe manaiky ny olona fa projet hafa no ilain'olona aty. De raha fintiniko zany ny resaka anay tao amin'ny chef de district zany tao teto Toliara Tsy zavatra tapaka fa niara niala fotsiny zany dia tsy fantatra mbola fantatra hoe inona ny tohiny fa hoe mbola hisy fampiresahana izay mbola tsy fantatra ny ho fandehany sy ny hiafaran'izay resaka izay zany fa ny fanoherana zany dia mandeha foana ohatran'izay fanoheranay an'ny fitondrana teo taloha amin'ny tsy fanekena an'io zavatra io dia hoe any voany io zavatra io dia mety jereva projet hafa zany na mijereva toeran-kafa azo itrandrahana izay tsy manohitohana izany ny fiaraha-monina sy ny toerana ifampiveloman'ny olona aty amin'ity faritra aty Antsimo ity. Ilay resaka hoe tsy maintsy mandeha ny fitondrana fanjakana tao amin'ny HVM koa nanao ohatr'izany e. Hoe tsy maintsy mandeha io e. Tamin'izany ange nanao an'izany koa e. Fa ny vahoaka izany no tompon'ity tanàna ity fa tsy hoe olona anankiray olom-bitsy ndeha hanao hitady vola hanao business. Fa io zany ny ny ireo olona ireo no manana zo tanteraka mihitsy miaro an'io tany io satria io tany io ivelomany io zany no iainany ka tsy hoe izay miteny hoe tsy maintsy mandeha io tsy maintsy mandeha tsy mpanjaka akory no mitondra eto Madagasikara dia azo ifampiresahana izay zavatra izay izay no nahatonga an'io zany tsy nandeha hatramin'izay fa tsy hoe amin'izao zany hoe tsy maintsy mandeha dia tsy maintsy mandeha io Ireo olona ireo ange vonona ny hisotro aleoko maty mihitsy ao anatin'ilay izy e! Satria ireo olona ireo efa hiala eo foana, efa hizaka izay impact hisy eo, efa ho vonoina foana izany, na ho ny rano hotrohana, na ny fahasalamany, na ny toerana andeha hivelomany ara ao anatin'io toerana io. Ka tsy tsy dia mety izay hoe tsy maintsy mandeha io na tianareo na tsy tianareo. Tsy dia tena tsara izay. Ireo olona ireo no atao hoe fanjakana. Misaotra anao Sandra Théo Rakotovao nitondra ny fiarovanareo tanananareo bravo tsisy leader reo an le olon-tokizanareo baka avaratra reto oh apasy oh roana oh valy za fa reo miaro tanananareo ah azovy ny misy jery zao ry apasy ry roana sa nareo An! Masakia mivolagna hoy za ary masakia mamalia koa vandy raha volagniko. Lovanareo ny babanareo, lovanareo tamin'ny dadilahinareo jiaby rose, anareo tsy hay. Werawera. Anareo ne magnano werawera presque plus que ty fitondragna ty. Za amizay tsy haiko, azovy amle fitondragna ndraiky zanak'avaratra zao miwawawa. Ndraiky voan'ny larazy, ndraiky mivovo. Samy mametraka fanontaniana aminazy atsika. An, mampalahelo. Zegny olo mitsangana izy miaro tanànanany. Eto tsisy raha mandeha ozy. Fa tsy fotoagnan'ny fitondran'ny mpanjaka zao izy Théo Rakotovao fa vahoaka zao no mitondra. Fagnindroeny za nankasitraka nisaotra vahoakan'i Toliara nagnaraka nitandregny raha nambaranareo notanterahin-dreo. Vraiment fier aminareo Toliara za. Tana jusqu'en farany taninareo ary mitsangana jusqu'à farany. Fa ry Siteny zegny aloko andrefa zegny, vava be. Agnarany fo président nino septième position tsy haiko septième compagnie tsy haiko septième nino amin'ny assemblée fa tsisy raha pareil. Miala tsiny aminao zandry Siteny fa za fa tsy tiako atao mikoragnana. Vavabenao be fa enao tsisy raha pareil. Hum. Ke ny tiako aviagna amy raha jiaby taloha teo io. Nosy Mitsio, Sakatia, Ambavanantegna, Boabaomby, Andrakaka. Point stratégie-ndrazana antsika jiaby zalahy, Ambavaniarana, Vohemar, Sambava, tegna boten-dr'olo reto antsika de mangigny. Atsika fa mahay. Ntsay Christian zegny anie tsy zanak'avaratra fa valivotaka e! Io tsy mijery tanànantsika avaratra agny. Izy contraire nandeha nangala tanintsika avaratra agny, agny lalagna Joffreville. Tragnon'azy mandeha. Izy zao ndeha agnamboatra lalagna goudron fa anao nde lalagna goudron mandeha amy quartier nao tsisy. Reo zao magnamboatra lalagna goudron mandeha an-tragnondreo, anareo io eo. Ma chérie, mon copain, Katy, Cola. Koa karaha zay nataon'ny razambetsika taloha tagny, atsika tsy navy karaha io. Mbô koa nareo tsy nahatatra Diego io tsara karaha io. Anareo fa folo karazagna fa anareo aza mivolagneko hoe ah mila folatindreo raza anareo fa folo karazagna Najaty nino koa ma razagna aminareo zio nino tany masinareo jiaby fa niota fady. Toliara anie zao fa solidaire reo miray hina fa nareo mifamono faty ampiadivindreo ampirafesindreo hum za va raraniko cocaïne reo manintsinintsy Fa nareo mpiadivondreo mba ribeo ndraiky cocaïne. Oha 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 oha. Reo mijery. Anareo miady cocaïne ato reo mangala taninareo ry. Nahazo nino atsika. Nahazo nino. Nataondreo affaire ny cocaïne tsy tafiboaka naboakandreo koa baka ato koa le le makotiba igny. Rosy koa nareo jiaby zanaka avaratra io niditra any karaha zegny hoe zanaka babanareo an-tany sa zanaka mamanareo an-tany franchement ampodiana hely jery ry havako aby e. Normaly ty fitondragna ty amizay voalohany olo magnavetaveta zanaka ny avaratra fitondran'i Rajoelina. Reo koa fa nandeha tournée ke nagnavaratra, ah io volagna fa tsy maintsy misy zanaka viavy miditra agnaty chambre andreny ministre zegny hoe songoiny ministre zegny hoe raha misy hitantsika jiaby raha zegny avaratra agny, izy ma miaraka amindreo, ah izy koa miaraka amy ministre zegny hoe, izy koa someny ministre zegny hoe, fier le ray parent, le ray aman-dreny, or tsy haindreo fa fagnavetavetagna anareo. Oh zay gnanao akory basy zay aty tsisy velon-tegna, tanananareo arova mitsaboa, olobetsaka taloha koa niaro tananantsika reo nitsabo e, reo sady niasa birao no tanangady, fa nareo te hagnananareo patron, patron amin'ino amy chambre? Patron n'ino amy master? Ny lehilahy ma master no magnangy tsy haiko aia, zay patron. Zava bry zany, zava ry maitso malama, zanak'androa mandafo mangidy, zanak'androa magnena koa quatre heures, cinq heures, trois heures du matin mandrehitry charbon fa mandoky ino ramanonaka, mandoky ino dite, kafe, zanakany avaratra ah! Ndre handoky hanigny nazy agnaty tragnonany tsy ataony. Azy io tsy asanakahy azy igny nefa ny lera masaka, ino ma masaka ato? Izy amin'io sady tsy miasa, tsy mikarama, tsy mampiditry vola amy bazary, izy ndraiky mila miaia hoe ino ma masaka ato, izy fa koity iny katy bakagny iny, koa za edy anao vahany mosary. Zegny toetsaintsika avaratra. Ke atsika zao ka zao mivolagna olo baka Toliara eky fa reo misy jery, za teto nivolagna, tsendriky nisy parata nandravagna arivo, contraire arivo miankigna amy parata, mazava volagna zegny. Nivolagna zay teto nareo sakatie tanànanareo io patrimoine UNESCO mitsangàna ataova banderole ataova pancarte ataova zegny hoe milahara. Non, izy volagniny Atsimo zegny. Baka taxi be tsy mifoha koa tsy une heure deux heures tsy haiko trois heures matsagna, koity ny toaka nohaniny amin'ny alifagna, ah mama ino ma masako, za koa tsy nandoky eo areko, ah ke tsy hihina ze zahay aty. Enao no mosary neny anao tsy mifoha cinq heures du matin mandrehitry charbon mandeha mitsakaraka hazomaty. Anao misy le temps mandeha jambe jusque maraindraigny mifoha, mosary anao mitsakaraka maman mosary za, ah mamanao boka tsy andoky izy ma karamainao ohatrino hum. Tampoka anao boko koa mahita reo oh kasba oh mitokatragno anao mivola reo mitokatragno ty donc mitokatragno de vrai quelle heure koa ny magnangy mitriky trois heures quatre heures du matin ny lehilahy tsy avy koa tsy maraindraigny six heures ino ma masaka ato mamany e mbo lavitra lamaiky tany misy motro e. Tegna mbola lavitra Lameky antany misy môtro amin'ny antsika avaratra agny. Anareo ma mihevitry fanjakagna ty nge zanareo? Hein? Koa nisy faritany nivoatra, tsisy karaha faritany Diego io taloha. Nigagan'izao tontolo izao. Ndra zao tontolo izao tsy nihevitra hoe Diego zegny anie Madagascar agny. Fa zio, za tsy mijery fa mora ambitiny maitso malama atsika. Namboizany maitso malama atsika. Nagnino tsy saky ndreo tao Tamatave, tao Toliara, atao Fianarantsoa, Majunga mba toratoragna baka mba fa commence midriky Majunga ry maitso malama. Hein? Fa tsy zegny atsika Diego ah! Mitsabo voky, tsy mitsabo voky. Mosary mandeha mangalatra mahôgo, fely mahôgo an-tsabon'olo, mandeha mangalatra katakata agnaty tsabon'olo, mandeha mangalatra tsakotsako agnaty tsabon'olo. Zegny raha hetsika avaratra. Mba hiady lavanitsika hanonga non. Zahay teto nivolagna, karaha nataonay mivolagna reo base Toliara reto, Masikoro ndraiky Mikea reto. Tandremanareo ça va e! Tandremanareo ça va e! Chinois fa n'avion ry king kong clan cancon andeha angala taninareo parce que misy face mainty meme copie coller karaha ny an'i Mickey à Toliara io. Ecoute ça le bois de monde henoy zany ry hazondamosina anareo mivolagna ry jaky mamangy Norbert ndeha hijery anareo anareo nivola anareo mieritreritry fa ry Tokely Justin président ny assemblée. Handia ry sinoa andeha eo, contraire reo entiny hampidriky sinoa andeha eo. Hum? Anareo mihevitry tsy hay Christian. Zanaka fony avaratra io andia ary vidiny lavanillareo, non contraire. I Feno Ravatomanga mandeha ery, lavanille mandeha ato mivadika Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire à l'extérieur. Eo nareo vahany mafy. Hein? Anareo hagnino? Hagnino? Zahava nareo, azovy ny tsy navandy. Navandy bora reglage. Navandy Tina Edmond. Navandy Ntsay Christian. Olo telo zanaka avaratra navandy resaka ny jirama. Oh Enelec fa magnano montage. Oh aza montage ny filtre. Ndraiky ho tapitry fandravan'ny mois de mars. Nandeha jirama. Nandeha rano. Atsika Diego anontaniako. Atsika Nosy Be Mbanja. Ambilobe ça va. Hum? Tsisy an-tany misy rano mandiditra agnivo rano. Agnivo rano zao mijaly rano. Normal. Amin'ny lafiny ara-drazagna, za tsy magnamia agnivo rano niany mijaly rano. Parce que mbola masigny le tsy fagnamezany rano na agnivo rano ny agnivo rano zay nataony tantaran'ny razagna taloha. Fa zoro mahatsapa hoe fa mafy tsisy rano. Anao taloha mandalo amin'ny lalabe amin'ny faritra agnivo rano iny, de côté ny lalabe anao mahita tany maitso. Vary anao zao mandalo varibaka. Ndeha aomby malegny andeha hijotso ary. Mampalahelo. Anao maraindraigny mandalo agnivo rano ao taloha, anao maregny hanitry sabeda mahantra. Mihina sabeda maraindraigny agnivo rano eo zao. Angano angano rirarira, tsy za mavandy fa fa nindesin'i Paul Congo bokin'ny angano jiaby aminany agny. Mampalahelo, tegna mampalahelo zalahy e! Ndraikindraiky anao mahinakinaka reto olo reto moa vraiment azafady ô za, ampodiko io 12 amy tany masin'i Madagascar na manindreto mentso malama reto am-bava sa nangiriandroa agnaty vava reto avaratra reto. Ry Jack ry Jack mamangy Norbert nefa voky vola! Ry Ntsay Christian nefa misy tragno vato firy! Ry Lydia tsy azo samborigny intouchable! Arrestation gadranazy akory sakindrô! Parce que olon'i Ntsay Christian. Hum. Tsy kristiana dia hagnano nino aminareo. Tsy eau de javel, tsy blé, tsy vaolaine io nareo. Vice président ny assemblée baka amintsika agny. Président ny assemblée baka amintsika avaratra agny. Premier ministre baka amintsika avaratra agny. Vao nomoaly antsika nahazo mba zanakan'olo baka avaratra. Zandry indrindra! Félicitations aminao ranabavy! J'espère que enao tsy hivadiky loha koa avy eo azon'ny virus-ndreo magistrat! Zandry indrindra mpianatra tafiboaka ny omaly magistrat zanaka ny avaratra! Atsika farany tanàna anaty Poaty! Tsisy raha pare, Jangoany! Aleo direct ambarako ny marigny! Nanjary Jangoany avaratra! Io fa tsy nahateky fa poatry. Mampalahelo, mampahinakinaka. Nivolagna zay oh nareo Antalaha Sambava. Tandrema fa koa niditra aminareo ao raha ataondreo azy base Toliara ty nidirandreo sinoa ty anareo ho azon-draha e non isak'olo mangina mangala point oh nareo Sambava Antalaha ça va lavaninareo fa ataon'ingahy Ravatomanga sous emballage ny Côte d'Ivoire. Non, nareo poitry zay boka zandry ry rebaka. Avaratra fa rebaka. Koa anaty zay boka mba hitanao fatiny fa ray atsika fa poitry fa rebaka. Zao lavanitsika mandalo eo. Vidiny Ravatomanga bojo aminareo alefany à Côte d'Ivoire. Traiter-ndreo izy avy à Côte d'Ivoire sous emballage, emballage-ndreo Côte d'Ivoire magnano izy, anao tsy mahita hoe ke io misaotra io Madagascar, non, aparitaka-ndreo eran'izao tontolo zao meilleur la vanille Côte d'Ivoire, ho an'olo mahay goût fo mahay hoe ah non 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 zegny tsy goût-n'ny la vanille Côte d'Ivoire. Mampalahelo. Mbola igny anareo mandafy ranareo vetivetain'olo anareo ny fanagnanareo. Mampalahelo zalah. Zay anie ma- zay anie tsy kajy. Sao tsy hainareo. Aligny andro zay mandry tranquille ndre zay tsy mieritreritra hoe ino ma raha ndeha loky amare. Fa hainay raha lokinay mare. Ino ma bazarinay mare. Fa hainay bazarinay mare. Koa fa leranay zay mandry. Zay lera tia fohazanay zay mifoha. Fotony zay fa retraite. Zahay zao le araiky mamboly voky tsy mamboly voky. Fa anareo. Voky nino? Namboly nino? Tsisy. Ary mifoha midi une heure, io ma masaka ato maman. Tegna isaorako anao zandrilahy Théo Rakotovao ary isaorako vahoakan'i Toliara mitsangana ka hatramin'ny farany leroa. Ambeno soa tanànanareo, arovy soa tanindrazanareo, fa zahay gegigegy avaratra ao io ambelao ao to zahay gegy. Ny any za mivolagna antsika avaratra, za zanaka avaratra, tsy avozoko ary tsisy olo avozoko. Ny any ino ivolagko aminareo, anareo koa nampitsinjany reto fitondragna reto. Nagnapetraka samboady tagny amy faritry Sava ery la rage fitondragna reto. Teo amin'ny firy moa nambaran-dreo baka aminakahy ça va mère napetraka zay, teo amin'ny quatre vingt cinq, aitsia za koa diso, 85 85 baka 85 zegny, 85 ouais 85 mère nagnapitagna samboady niany tamin'ny faritry Sava. Notarihan'ny ministra Tsekôzôvy ndraiky PAN, président-n'ny assemblée Tokely Justin, nahitana roa sénateur sambihafa, teo koa moa VPAN, tsika mbô koa tandregny raha volagniny, ingahy Jack mamangy Norbert, aleo tandresintsika tsenky raha volagnindreo. Bôkô za magnamia roaroe lahy reto raha tadiavindreo. Fantatrareo antsika ny dingan'ity nametraky ny samboady ireo ben'ny tanàna. Miarahaba anareo ben'ny tanàna jiaby miaraka aminareo amizay. Nandresy anareo tamin'ny fifidianana natao. Fantatrareo antsika Fantatrareo antsika ny dingan'ity nametraky ny samboady ireo. Ben'ny tanàna, miarahaba anareo ben'ny tanàna jiaby miaraka aminareo amizay. Nandresy anareo tamin'ny fifidianana natao. Marina manino io toerana tsy anantefanareo io fa nareo voafitra ao anatin'ny fifidianana izay. Adinao ny Tompo Masina, mifanila-tanana isika mitandro ny fampandrosoan'i Madagasikara satria ny filoham-pirenena Rajoelina teny fa dia hoe Madagasikara tsy maintsy mandroso. Tsy vitan'ny samy irery izany raha tsy mifanome tanana. Antsika mpanolotsaina ho antsika ben'ny tanàna miaraka amin'ny fitondram-panjakana maro samihafa misy isan-dahatra eto amintsika. Tsotra kely ny nakà. Rehefa mifametraka amin'ny tany dia miteraka izany fampandrosoana izany. Ny mpanolotsaina amin'ny toeran'ny mpanolotsaina. Ny ben'ny tanàna amin'ny maha ben'ny tanàna mpitana. Ny olom-boatendry ny olom-boafidy samy mametraka izany rehetra rehetra izany. Ary biby lehibe izay. Ny filohan'ny Repoblika Andriamatoa Andry Rajoelina dia manana vina marobe mety tsy miatrika izany asa fampandrosoana izany ary izany talenta tsy satria mihazakazahana izany amin'ny faritra efatra misy eto Madagasikara eto. Eto koa manao sary ny nakà. Politique sy renakà, miatrika kely aloha manakà ity. Sakafo lava satria misy mamakiaka ary somary midany, matetitetika ny masoandro, betsaka ny eo amin'ny sisiny eo, dia fampiasa mampalakilaky izy. Misy andraikitra ny andehantsika jiaby araka ny zanaka io. Andriamatoa Minisitra, lalana tampon-tanàna, marina mamangy ny tanàna. Koa misy ny fanombohana atao tampon-tanàna eto manomboka izy. Ary izao ny eto efa misosa tsara be, miditra ny masoandro. Hiara-dia mahita izay. Resaka lavanila marina diso io. Ny mpamono ny sekoly sy ny resaka jiaby natao teo. Za kosa hiditra ny solombavambahoaka. Samy manana ny andraikiny isika jiaby. Raha misy ny fanontaniana kelikely président ny faritra Sava. Ny président assemblée nationale avy Sambava io. Ny vice président avy Sambava io. Président an'io resaka tsy Sambava. Aiza koa no maha be. Koa na dia tsy mandeha nefa tsy mandeha. Koa na dia tsy mandeha nefa tsy mandeha. Président avy Sambava. Ny vice président avy Sambava. Iny koa ny betsaka. Mazava ny olona eto aminay. Ary tokony hanaiky ihany koa izany ny olona. Tsy baka Anao président boka tsy Anao nandeha tena Sambava fo. Za baka mivoaka reny za baka misy be. Baka ia tsara be anao Jacky. Anao nandeha namely tegna ta faritry Sava na avy Sambava fa anao tsy baka Sambava volaniko aminao sanandra aboa baka copie-nao fa anao baka Sambava. Anao nandeha namely tegna a Sambava Jacky mamangy Norbert fa anao tsy baka Sambava. Ana io manao mavandy. Atsika fa samy tsisy fagneva frère. Atsika fa samy kôla aza mavandy. Hum. Adignanao mamangy Norbert. Raha nataonao tam moment ny propagande. Adignanao mamangy Norbert. Volagna tsy fataon'olombelogno nataonao tam vahoakan'i Sava. Niaina anao mivolagna fa hoe vice président baka Sambava, président ny assemblée baka Sambava, praiminisitra baka avaratra, ino koa raha ampiasantsika? Zay miampy ny vidin'ny lavanio ampodiana ny vidiny, zay raha ampiasan'ny vahoakan'i Sava, abôkô adoso aminay Sava eto. Reo sinoa tratraka faty fasiky joby io fa zay tsy mila fasiky jobinay tsy amianay zegny raha ampiasainay aminareo telo lahy Ntsay Christian i Mamangy Norbert Tokely Justin hum adosoa sinoa aminay eto fa zay tsy mila. Mahampy zay reo taranaka metisy sinoa miaraka miaigny aminay miaraka mivelogno aminay mampatsara tanànanay fa zay tsy mila sinoa andeha handroboka tanànanay za fa mamara anareo vahoakan'i sava andeha hamono taranaka anareo ny fitrandrahana fasiky mainty io tsy moramora ndre président ratsiraka fo tsy nagneky raha io parce que mafimafy ny aretigny azo Aleo lavitra ara mipody fagnindreny Hiroshima. Fa nareo koa nde hihoandry, hipetraka, hanginy fa chinois hitrandraka fasiky jobinareo ça va ô. Tsy haiko eh hoy izy. Ho mihitsy izy ho aty mahory. Io nareo mahita izy. Tsy adala olo jiaby mamoha anareo. Tsy adala anie reo Toliara maty koa maty zay ho Théo Rakotovao fa io tsy ambelanay hitrandrahagna fasimenty a Toliara. Atsika avaratra agny zalah. Mangigny. Anao maregny mamangy Norbert vice président ny assemblée. Communal anao ne nagnasasa vahoaka jiaby tao antignana tagny, niany anao mivolagna hoe ino koa raha andrasantsika, ambesanay ampodiana ny vidiny lavanio za aminao. Amboara pont-nay mahavavy ifasy anao koa vraiment vice président ny assemblée faritra avaratra. Anao mivolagna fa hoe ino koa raha ambesantsika. Ampodiana ny vahoaka anao sy ny kio fa aza lafonareo zay patrimoine anie io e! Sa tsy hainao koa ino dikan'ny patrimoine zegny mamangy Norbert? Azavaiko aminao boka dikan'ny patrimoine koa tsy hainao zandry lahy an! Matoa razambentsika tamin'ny 1838 Zany mpanjaka renibentsika hoe tsy araso zegny niaro ary niady tamireto maitso malama reto fitiavany faritrintsika parce que faritrintsika magnakarena fa niany atsika nampioritainy fady ny maitso malama fasandrazagna atsika patrimoine tsika na lafo ravegna diadiavigna ampotegna fady Anareo telo ety mangigny mamody vava nefa ny anao mamangy Norbert io kabarinao il ya deux secondes mivola hoe ino koa raha ambesantsika ampodiana ben'ny tanànan'i Diego magnano asanany habitat federaly zegny raha ambesanay. Habitat federaly anao koa mitia faritany Diego marigny mamangy Norbert. Anao koa président ny assemblée nationale marigny Tokely Justin habitat federaly. Aleo tandrignesantsika rahalahy Tokely Justin président ny assemblée nationale tamin'ny fagnapitrahagna samboady niany tagny tamin'ny faritry Sava tagny, ta Sambava. Araka ny manokana anareo ben'ny tanàna izay tompon-draharaha nametraka samboady ny an'ity satria andro 201 ny aliny ary andro manan-tantara ato amin'ny faritra Sava amin'izao hetsika goavana sady mifindro maty izay ataontsika eto izao. Maneho fanasana anareo ben'ny tanàna amin'ny andraikitry izay sahaninareo satria mampadihy tokoa izany andraikitra izany. Raha ny commune moa no resahana dia ny commune no collectivité de base ary ny maire no olom-boafidy akaiky vahoaka indrindra amin'ny rafitra misy eto amin'ny tany sy firenena. Izany hoe izany Betsaka ny zavatra andrasana aminareo ben'ny tanàna ary hamafisiko ilay teny teo hoe vita tamin'ny propagandy ny resaka politika fa antsika izao dia miditra amin'ny resaka fampandrosoana sy ny fikarakarana ny vahoaka. Tsy tokony ho hisy ben'ny tanàna hanilikiliky olo ao amin'ny kaominina azy. noho ny antony ara-politika na ara-pinoana na firenena hafa ihany koa fa ray aman-drenin'ny commune izay lalànanareo nareo an ka tsy tokony ho hisy havaly na hanilika an'izay olo any amin'ny commune-tsika tsiraikaraiky. Efa maro ny hafatra natao teo fa ny mpikasoana dia eo amin'ny fomba itondranareo ny asanareo. Marina ilay voalaza teo hoe commune Villa Lumière dia tsy tsy misy école. Tsisy ny école primaire. Na zay na tsy zay aloha, izao misy ny DG ny MDDR, mba mitsanganana eny ianao monsieur le DG. Alohan'ny hanangananao hoe ny conseil aza rehetra be fa io izany monsieur le DG ny MDDR, Institut National de la Décentralisation et du Développement Local, izay miandraikitra ny fampiofanana ny ben'ny tanàna. Ary isaorako kely izany ilay tazo teo satria mba hahatonga eto izy, heveriko fa zava-dehibe ho antsika ben'ny tanàna izay zavatra izay, za koa moa efa DG io décision io dia faly mahita anao misy ny DG. Tsy misy ny école de l'air maro izay fa misy kosa aloha centre de formation, mety maro ny commune eto Madagasikara no misy fasana zareo izay mandeha ny fampiofanana rehetra rehetra fa izao no zava-dehibe eto aminareo ben'ny tanàna. Misy teknisianina aty akaikintsika aty dia ny chef de service technique déconcentré izay natao hanao appui conseil ny olom-boafidy eny anivon'ny commune. Tsy ny ben'ny tanàna ihany fa anatin'izay ny conseiller. Tsy tokony ho adinantsika ny mampiasa ireny olona ireny satria asana ben'ny tanàna izay resaka teknika. Lalàna, didy aman-dalàna no kirakiraintsika ao dia aza adinonareo no mandeha mba mifanakalo traikefa, mifanakalo hevitry amin'ireny chef de service technique déconcentré ireny. Misy koa ny teknisiana izay akaiky matetika politique dia ny chef d'arrondissement administratif eo ambany fahefana ny préfet sy ny chef district. Ireny olona ireny dia auxiliaire de représentant de l'Etat ary natao hanano appui conseil ihany koa ho an'ny commune. Raha ohatra izany antsika mampiasa izy ireny mety moeloely ny risque anasongavantsika zavatra tsy mety izay enjehiko ihany koa antsika matetika. Ka manentana anao ben'ny tanàna izany mba hahay hampiasa sy hiara hiasa amin'ireny olona ireny. Ny tiako ambara koa dia ny ifandraisan'ny député sy ny ben'ny tanàna. Ny député toa misy vola izay tantaniny dia misy ady izay na ny crédit d'investissement pour l'appui au développement. Misy ady io isan-taona isan-taona dia mitenty ny 2 milliards 500 millions ho an'ny toerana manana député aloha. Izany hoe zany isaka ny député dia mitantana 1 milliard 250 millions. FMG io a, fa tsy ariary. Izay isaorana ny fitondram-panjakana foibe zany amin'ny fanomezana izay mba ho tantaniny député. Fa eto dia manome toky anareo ben'ny tanàna fa raha nisy ny fampiasana an'io SIAD io na dia ny size ary ny voalazan'ny lalàna dia tsy maintsy asiana fivoriana miaraka aminareo ben'ny tanàna mba hahafahana mahafantatra hoe inona ary ny laharam-pahamehana any aminareo ben'ny tanàna dia miara-tsika mampiasa zay ny vola SIAD isaka ny district. Izay mba atao hoe antsirabe avy aty amin'ny solombavambahoaka mety hiara-miasa aminareo ben'ny tanàna. Tsy manabo ny fa ny hafatra ara-politika izay ataoko aminareo dia izao, mahaiza mangala-tahaka izay nataon'ny député. Ino moa nataon'ny député? Rehefa vita ny fifidianana, nisy ny député izay lany tamin'ny antoko politika ary nisy ny député izay tsy miankina. Fa rehefa nanomboka ny fotoam-piasana, ny député indépendant rehetra rehetra dia nanana engagement miaraka amin'ny fanjakana tsara. Izay ihany koa ny angatahana aminareo ben'ny tanàna. Na indépendant anao na ty tsy vitan'ny samirery ny fampandrosoana dia entano mba Mba hiara-hiasa am-panjakana ary raha ilaina iny moa ny marary izay, tompon-tanàn'ny Ankazomà mihitsy ianareo miaraka amin'ny fanjakana satria tsy misy olana isika tsy eky diplaoma misy commune tsika raha tsy ny fanjakana. Izay angamba ny lahy tsy ho ela fa miandry ny mafana efa marobe ny teny natao teto dia miala ianareo ben'ny tanàna vita tsara tsara isan-dava. Ny ankizy izay ataonareo mihoatra ny lehilahy mividy tantely milanja fary izay avy eo ny mamy aby ny atsapao mividy tantely samy tompon-dava teny ny tompon-dava. Président ny assemblée nationale Tokely Justin regny tsika teo. Misy raha roe telo nivolagniny, samboriko am vavanao anao président ny assemblée. Vita ny fifidianana no anao. Oka zay ny ady la politika. Valiako anao. Vita zay ny fifidianana. Apitraham place ny maire neny fidine Diego. Fa zay tsy mila PDS. Ampodiko. Vita ny fifidianana ho anao. Oka ny ady la politika. Valiako anao. En tant que anao président ny assemblée nationale Tokely Justin. Vita ny fifidianana ny vahoaka, maire neny fidinay ambilà izy hitondra tanànanay. Diego Suarez izy. Fa zay tsy mila PDS. Valia boka zalahy. Mifamara baka zalahy. Soixante et quelques pour cent virgule soixante et onze zay he vahoakan'i Diego nifidy maire anay. Magnino izy tsy ambelanareo miasa? Nagnino tsy miboakanareo izy? Dikan'izegny aza mavandy zalahy, olo président ny assemblée zegny tsy tokony havandy, matoa izy mbola tsy ambelanareo hangala place nazy izy hiasa, Mbola tsy henoko vita ny adilahy politika ary tsy ho possible ho vita ny adilahy politiky zegny ataonareo mpitondra voan'ny la rage reto à Madagascar. Dikan'izegny reo sady tsy mibaby antely no tsy mibaby fary. Miala tsiny aminao aloha. Mpan'ny Tokely Justin. Nivolagna anao faharoe ny hoe deux milliards cinq cent millions sy ady isaka taogno. Za tsy famatra. Raha ny faela nahaizako vola io mandeha amin'ny commune district isany antany misy ben'ny tanàna, antany misy député. Mba aboaho koa ny monsieur le président ny assemblée nationale Tokely Justin hoe amin'ny faritra avaratra iny aia cahier des charges N'appliquer-na io vola deux milliards 500 millions io. Natao ino aby isaka district aminay avaratra agny. Maro district aminay avaratra agny tsisy raha pare. Nefa ny isan-taogno reo mahazo deux milliards 500 millions. Mandeha ia. Mba asaivo aboakandreo zay kony. Zegny raha angatahako aminao Monsieur Justin Tokely président ny assemblée nationale. Misy cahier de charge ve rô? Hoe fa ty milliard nagnanaovana zegny hoe million, ty milliard nagnanaovagna zegny hoe million, ty ni debloquer-na nagnanaovagna zegny hoe. Za tsy henoko nahita wala tsy henoko naharegny. Monsieur président ny assemblée, Tokely Justin. Za bisibisiko anao. Ndre vola cinquante millions ny assemble ny gouverneur fo. Zay tsary narenika hoe nataon'ny gouverneur ny Diego iny cinquante milliards. Azondreo isaka taogno koa ampiasaigny. Mba aboaza hely monsieur président ny assemblée nationale. Mba asaivo aboakan'ny tasy anao edy nataon'ny ino nany. Misaotra tompoko. Mibisibisika aminao za igny. Ny any anareo mivolagna, anao maregny reo. mitanisa miliara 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 nefa ny trosa midriky trosa midriky trosa midriky tanàna tsisy fandrosoana. Anareo managna miliara, anareo tsy mikoragna koa tsy miliara, ino basa andeha andafoasanareo tanindrazagna an'olo? Hein? Ino andeha androbatanareo tanindrazagna an'olo? Ino andeha androbatanareo vidin'ny vokatry ny vahoaka? Ampodiana vodiny la vidin'ny lavania, ampodiana vidin'ny ylang-ylang. Fa aza badoigna vahoaka. Monsieur président ny assemblée nationale. Nivolagna koa izy baka teo hoe tsisy école ny maire. Mba mba raha za koa ny hoe misy école ny politique à Madagascar eto? Azo avy aminareo amin'ny fitondragna ao nandeha école ny politique. Un vrai politicien. Tsisy. Président nareo anie nivolagna. Anao koa mila mitondra Madagascar eto izy izy mila mahay mavandy mila mianatra mavandy. Izy io. Vandy folotra tamby taogno nitondrasanareo Madagascar. Anao bôko mivolagna hoe école de maire ary ny école ny politicien ia. Azovy aminareo masakia mivolagna magnaboaha eto hoe za managna diplôme ny école ny politique na hoe géopolitique. Tsisy. Mivanga trophée 100 000 euros oui misy. Mivanga diplôme baccalauréat oui maro aminareo ao zegny. Fa koa hoe nianatra géopolitique ke nahazo diplôme aboaha eto mitsangana eto. Mbola sako to- tognonigny aby nareo jiaby. Normal niany anao président ny assemblée nationale mahay mivolagna fa hoe magnanaova karaha député nareo maire vandindreo zegny le maire ho an'izegny maire tsy miaraka amindreo vandindreo zegny aza miaraka amindreo zehay vahoaka nagnapetraka anareo teo fa tsy reo. Député ne namadiky vahoaka karaha ataony nene Ambario be député ne namadiky zay fa mbôla tsaroany marefaka mare mahogo manta zay mahery mbô tsaroany a izy ma katakata masque andesiko agnarana labananty koa masque malemy. Maire ny fidinay Diego apitra am place-ny fa zay tsy mila PDS pôpôko io. Pds tsy voafidy tsy ara-dalàna, pds napetraka amin'ny papier blanc signé nagnasiagna jambo ino samboady io, zahay tsy mila io, maire anay aboaha, izy koa anao vrai marigny am fo nao madio tokely Justin volagnanao hoe ok zay niady la politique, fa zay k'aza rebirebenareo. Ampidiana ny vidiny cacao lavanille ylang-ylang fa zay kasakadalegna. Aboaha olo tompony cocaïne tamin'ny Ambariobe. Heneny fa zay izy abaka ino tsinjaka anareo koa. Teo anareo nagnano visa handra koa fa nareo zay ambaranareo adignana e! Non! Ataova koa visa nino koa zao ndeha ataonareo scandale baka ho adi io tsy adignane affaire ny cocaïne nandrobatanareo zay ambario be. Miala tsiny aminao président ny assemblée. Azovy nandroboka fifidianana teto Madagascar anao voalohany tamin'ny anao ministre ny interieur aho fuite ny carte d'identité tsisy tsy nahitana fuite ny carte d'identité ta Madagascar ny any anao président ny assemblée nationale mais mivolagna hoe magnanaova karaha ataon'ny député nareo jamais de la vie. Eto za mitodika am conseiller conseillère any Ambariobe, aza magneky anareo invinviter-ndreo gauche à droite, aza magneky anareo kakain-dreo ankolakolaka, iadiva Ambariobe. Zehe vahoaka miaraka dia aminareo les conseillers conseillère any Ambariobe. Ravoravo zehe fa kosa aoka tsika hiaraka hitsangana hiaro nosy mitrio ndraiky hiaro ny sakatia le nosy magnodidigna atsika mba Ambario vato jiaby tany hely azafady tompoko ô. Anareo koa te hagnano projet présidentiel ndao ataova lakanosy, lakanosy gony malalaka e, ndao ataova Mantasoa, Mantasoa anie misy tragnon'i Jean Laborde e. Ndao ataova sisaona ry sisaona anie rano Ikopa malalaka Mandroseza izy io jirama fa tsy mandeha io Fa tsy anareo mandeha milingilingy mangala loha ny agny andeha lafinareo amin'ny bory satroko Abôkeo andeha hivanganareo trophée vandivandy Miala tsiny tompoko ô Vahoaka ny Ambario be, zanaka avaratra, zanaka avaratra, mitsangana amizay atsika magnanaova karaha ataony Toliara. Eo tsisy olo hitifitra aminareo hamono anareo, fa impiry? Regnareo volagna teo Rakotovao teo, rano tamy fitondragna taloha ozy izy, hoe atao atao forcé, nitsangagna reo. Nisy nisamborigny ireo? Tsisy. Ndre araiky. Nisy nitifirigny ireo? Tsisy. Ndre araiky. Jusque niany ary mandrakizay nambaran'i Théo Rakotovao teo hoe miaro tanànandreo vahoakan'ny avaratra zanak'avaratra e. Eo tsisy leader zegny, mitsangàna arova tanindrazagna-nareo lovanareo tamin'ny babanareo ndraiky reninareo. Misaotra tompokolahy mankasitraka tompoko vavy. Ciao bon week-end.